Ireny fotoana ireny. Ya, ny zavatra azoko lazaina aloha, fandaniam-bola fotsiny iny conseil des ministres décentralisé, hoy izy ingahy Andry Nirina Rajoelina, ny zavatra natao tany iny. Fandaniam-bola satria tsy ny tena objectif ingahy Andry Nirina Rajoelina ny diany tany Toliara dia zavatra natao. Voalohany ny objectif-ny momba ny base Toliara. Zay ny tena zavatra nandehanany tany momba ny base Toliara. Faharoa manaraka an'izay, ny hamotika tanteraka ny politikan'i Siteny Randrianasoniaina. Fa maninona miteny an'izany? Miteny an'izany aho satria isaky manao kabary izy, tsy nisy mihitsy ny fotoana na anankiray tsy nitenenany Ingahy Andry Nirina Rajoelina ny fanoherana. Zavatra tiako tenenina amin'izay, raha ny lalàm-panorenana no jerena, izahay avy ao fanoherana no natao hanakiana, fa nomeny lalàm-panorenana fahefana kosa ny mpitondra sy ny maro an'isa hampandroso ny firenena, hanana fahefana amin'ny volam-panjakana. Ka raha tianao teneniko kely aloha ny zava-nisy tao Toliara dia tsotra araka ny teneniko teo, fandaniam-bolam-panjakana fotsiny natao tany Toliara, ray. Faharoa manaraka an'izany, nahatsapa mihitsy Guy Rajoelina fa tsy ilainy vahoaka ny Toliara, ny Base Toliara. Teo tsapany hoe tsy olona vitsy izany fa ny ankabeazan'ny Toliara iray manontolo dia manohatra ny Base Toliara na tsy mila an'io Base Toliara. Imbetsaka izy nanao kabary tao a Toliara. Imbetsaka izy tsy mitehaka ny olona rehefa miteny an'io Base Toliara io izy. Eto ambarako amin'ny vahoaka Malagasy rehetra fa raha vonona nihaona tamin'ny mpanohitra ny Base Toliara izy, tsy nampiantso manokana an'ireo izay nandray fitenenana. Izay nitenenany, ni-confirmer-vany Colonel Fanapera an'iny video izay nataony iny hoe sarotra moa le teny nataony le alika ny raiko niteraka sy reny niteraka raha za sy Colonel Fanapera no hanohana Base Toliara. Zavatra tiako ho tenenina dia zao, za mbola tsy fotoana amoahako an'izany rehetra izany androany. Fa nisy fihaonana ary ni-preparer iny fihaonan'i Ingahy Rajoelina tany Ankilimalinika iny hoe mandraisa fitenenana nareo mpanohitra. Fa nantsoiny manokana fa androany mbola tsy hiteny an'izany fa mifampiandry zahay amin'izao fotoana izao. Zavatra anankiray tiako ho tenenina dia izao, mampalahelo ary tena tsy haiko intsony ny teny malagasy hahateny an'ity zavatra ity fa ohatran'ny teren'ingahy Rajoelina na potehin'ingahy Rajoelina conscience personnelle ireo ministra hatramin'ny praiminisitra handeha handainga. Raha tsy hiteny fotsiny aho. Zavatra nisy tao Ankilimaliniko. Vao niteny ireo olona ireo hoe, Raha tiany aho hadianareo any amin'ny 60 à 100 mètres any hakanareo an'ireo mineraly ireo. Fa nefa ranonay eto 15 mètres. Monsieur le ministre, mitenena ianao. Dia iny ministre ny mine iny mahay. Miaiky. An'iny minisitra iny a, Banque mondiale sy FMI. Mahay iny. Fa nahasana handainga teo anatrehan'ny vahoaka malagasy Monsieur le ministre hoe 15 mètres ihany. Tsy fantatry ny Monsieur le ministre hoe f'efa navoakan'ny base hoe mbola tsy fitrandrahana akory a fa 5 à 40 mètres mikosa. Dikan'izay any manomboka 40 mètres, 60 mètres, 100 mètres any no hakana indreo minéral reo. Fa mbola tsy mitrandraka izay fa mahita 40 mètres kosy, 50 mètres kosy. Ananako vidéo ary omeko anareo rehefa avy eo. Tsy ministra iny mihitsy no diso fa poteny ngahy Rajoelina conscience reny olona reny. Iny koa premier ministre tonga ta fa efa nihaona tamin'ny mpanohitra zahay ny base. Tsy isan'izany mihitsy. Iny koa ministre ny environnement zay antsoinay rapitso niteny reny koa izy hoe aa ireo baobab ireo tsy tsisy baobab ao Ranobe. Mbola ny hamafisin'le ministre mino fa tsy baobab ao Ranobe. Tereny Rajoely devant public ao mitenena ianao. Za sy teny Randrianasoloniaiko de manambara ho fata-poko, ho fata-pirenena, ho fantatry ny vahoaka malagasy rehetra raha vonona Ingahy Rajoely ka hidina any miaraka amiko raha tsisy baobab eo, mi-démissionne tsy manao politika aho. Averiko, za sy teny Randrianasoloniaiko raha vonona Ingahy Rajoely hidina amin'io périmètre navoakanareo ka raha tsisy baobab na ala baobab eo, mi-démissionne tsy manao politika sy teny. Zaho sy teny Randrianasoloniaiko raha 15 mètres fotsiny no hiadianareo amin'ny mineraly de mi-démissionne tsy manao politika sy teny. Fa maninona mandainga amin'ny vahoaka malagasy? Ambarako eto a, niteny ianao ramatoa ambassadeur ny amerikana, teny nataonao hoe raha vao tsy manara-dalàna io fitrandrahana hataon'ny Base Toliara io de mijanona izahay. Eto tazomiko ny teninao, fantatrao fa manomboka mandainga ireo olona ireo ary manomboka tsy manara-dalàna ireo olona ireo. Miandry aho hiditra ve ny orinasa amerikana satria misy baobab eo, misy lalàna nasionaly, misy lalàna internasionaly. Ka eto miandry tenintsika mianadahy iny hoe raha tsy manara-dalàna Andriamatoa Siteny zahay tsy hiditra. Zay ny zavatra tiako tenenina mikasika ny raharaha tany Antioche. Misy an'le fampisehoana ahoana fandaharam-potoana amin'le séance ho an'ny mpanohatra io? Non, tafiditra tao anatin'ny lahadiniky ny mpanohatra anie dia io lalàna velona eto Madagasikara ary inte 3 jours na trois séances isam-bolana anaovana an'io. Dikan'izay zany a, amin'ny fivoriana ara-potoana izay ataonay ity a, misy 6 andro eo zany no anaovana an'izay zavatra izay. Marina fa niteny ny filohan'ny Antenimierampirenena fa tsy anjarany raha ny lalàmpanorenana no hametraka ny ordre du jour ny lahadiniky ny mpanorina. Mandika lalàna izy. Afaka jerena satria olona nianatra iny, olona mahay lalàna iny, fa tsy izy no hanery ny fanoherana fa ny antso ataonay, interpellation zao ataonay rapide io tsy mitovy am'le question apetraka am'ireny fiantsoana ny gouvernement, fa ty zavatra ty tsy maintsy mitaky ordre du jour mazava tsara. Fa efa nalevanay tany le ordre du jour ary vao teo maraina ary ny SG ny Antenimierampirenena nandefa taratasy taty amiko anie, nanambara mihitsy ny SG ny Antenimierampirenena hoe ity ahoana ny ordre du jour nareo, de hoy izy hoe za olona mi-respecter lalàna, jerevo tsara iny taratasy nalefako tany aminareo iny a. Fa mazava tsara ny ordre du jour zao. Dia misaotra moa izy hoe ndao fa ho karakarainay. Fa rahampitso isika no hahita an'io, fa raha io kosa aloha tsisy dia voakitsakitsaka ny lalàna velona eto amin'ny firenena. Tsy iza no nanitsakitsaka an'izany fa ny filoha ny Antenimierampirenena, izay andrim-panjakana manana ny maha izy azy. Io andrim-panjakana misy an'ireo solombavambahoaka ireo. Na inona règlement intérieur inona fitsipika anatiny izay nisiana fanovana iny dia namono hasina io andrim-panjakana lehibe satria député de Madagascar ireo fa maninona no tsy afaka manao tatitra any toerana hafa ry zareo fa za maha lehiben'ny mpanohatra ahy tsy tratran'izay. Vao vita izao io interpellation zay ataonay io mazava ho azy fa teren'ny lalàna koa maha lehibe mpanohitra hanao tatitra ny vahoaka ary tsy mety hisy zay fa rapitso raha ny lalàna no jerena tsy maintsy averiko raha ny lalàna no jerena tsy maintsy alefa mivantana amin'ny aina aman-jery ny fanjakana, tvm, io zavatra atao rapitso io. Raha tsy mandeha io dia fandikan-dalàna indray izay. Fa ny fahatsapako azy an, sanatria ny vava, aladin'ny lela, tsy resaka fiantsoana fotsiny, fa hitan'ny lalàna fa io zavatra atao ao io tsy resaka kilalao, fa zavatra iainan'ny vahoaka, zavatra manery an'ny vahoaka, fahasahiranam-bahoaka no ho tenenina mandritra an'io fotoana io. Aza adinoina fa zany LFR zany misy gapona miliara be dia be tao, dia ahoana tsy hampisy LFR? Dia tsy hapetraka ve ny fanontaniana? Izany Îles Éparses izany. Aza adinoina fa ny filoham-pirenena dia frantsay. Maha frantsay azy ny mandeha any amin'ny Îles Éparses dia mitady visa. Aza adinoina fa mitady visa ny fandehanana any amin'ny Îles Éparses. Ka hangataka visa ve ny filoham-pirenena sa hampiasa passeport maha frantsay azy? Zany ny fanontaniana tokony hipetraka hoe enao miteny hoe filohan'ny Malagasy, handeha hangataka visa ve enao any amin'ny préfet ny La Réunion sa handeha enao hampiasa passeport maha vazaha? Fa zany zavatra zany enjeu amin'izany ny fiandrianam-pirenena ary matoa Ingahy Andry Nirina zao tsy mahasahy mangataka, fantany tsara mihitsy ny lalànan'ny fazahoana nationalité frantsay satria raha vao manotohana fotsiny ny fiandrianam-pirenena ny tombotsoan'ny frantsay tonga dia résilier iny nationalité fa ny Comores tonga dia net aby. Fa taloha izy an, sahy ary niderako azy tamin'izany, fa rehefa navoakan'ny frantsay, attention, misy an'ity, ahoana moa hivaly dossier-n'i Ingahy Rajoelina izany? Ireny zavatra mivoaka ireny tsy zavatra mivoaboaka fotsiny, fa matoa mivoaka ireny dia ny frantsay mihitsy no hamoaka azy, hoe moramora ianao Ingahy Rajoelina. Nanomboka teo izy tsy nasahy niteny. Ka tsy atao communication fotsiny le izy an, fa mila ampahafantarina ny vahoaka malagasy. Ka resaka base Tuliare, monsieur le ministre tsy mahafantatra akory hoe ty baobab ty anie baobab RNB fa tany amin'ny Manampenitra. Zany rehetra zany hoe ny minisitry ny environnement tsy mahalala an'izany aa ary anisan'ny zavatra mafana be eto amin'ny firenena izany zavatra izany ka dia zay ny antony niantsoanay an zareo tompoko. Dia raha tsy tonga ry zareo dia. Tsy afaka tsy ho tonga izy ireo satria. Satria raha ny tokony ho izy anie, raha tena miaina tsara na mankatò tsara ny lalàna lalàmpanorenana ny Antenimierampirenena dia isaky ny 15 andro faritan'ny lalàna no fiantsoana ny executif anie. Misy ve izay sa tsy misy? Valiny tompoko dia tsy misy. Raha tena hoe mijoro tsara ny bureau permanent, mijoro tsara ny député rehetra, tokony isaky ny 15 andro antsoinao ry zareo. Ny any Maurice tena mi-respecter an'izany. Firenena hafa mi-respecter an'izany. Eto Madagascar matahotra an'izany. Satria matahotra hitsikafona zareo amin'ny fahasahiranam-bahoaka. Zay le teneniko foana hoe fa diso repère ny vahoaka malagasy. Ka izany zavatra izany ny antom-pisian'ny solombavambahoaka raha tsy ho tonga ry zareo rahampitso dia fandikan-dalàna izany. Lasa kitsakitsahana ny zon'ny vahoaka malagasy rehetra satria solontenam-bahoaka ireo handeha miantso hoe misy fanontaniana tiana hapetraka amin'ny fahoriam-bahoaka, amin'ny zavatra mankarary ny vahoaka amin'izao vanim-potoana iainantsika tena mahasahirana ny vahoaka malagasy izao. Non, le bilan anie ny tsotra, raha hanome bilan ny vahoaka ny gouvernemanta tsika dia ny inona ny vilanin'ny vahoaka malagasy miteny azy, ary na ry zareo anie miteny imbetsaka ingahy Andry Rajoelina miteny hoe fa tsy mihinana intelo isan'andro intsony ny vahoaka malagasy e. Ary aza adinoina fa miakatra ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao, fa tsisy mesure no entin'ny fanjakana na mba hahafahana hampamaivana an'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Ny mesure tokony napetraky zareo fara faharatsiny fampiakarana ny salaire. Tsisy izany jusqu'à androany. Nandritra ny petsahan'i Ingahy Andry Rajoelina izay, indray mandeha nampiakatra karama fotsiny izy. Ary nisy fotoana izy nampihena karama fa tsy nampiakatra koa fa nampihena karama. Izay no itenenako hoe manampy tsotsaka ny fiakaran'ny vidin'entana rehetra izay ilain'ny vahoaka malagasy. Manampy tsotsaka ny tsy fisian'ny Energie ny tsy fisian'ny fahatapahan-jiro matetika, manimba asan'olona be dia be izany. Manampy tsotsaka ny fahapotehan'ny lalana. Ireny zavatra ireny ny bilan rehetra tonga dia miantefa tanteraka any anatin'ny vilanin'ny vahoaka malagasy. Tsy vilanin'ny governemanta no tsisy matsiro fa ny vilanin'ny vahoaka malagasy. Zay no itenenako io hoe raha iny politika ankapobeny ny gouvernement ni-presenter-na taminay iny tompoko dia tsisy tanteraka na anakiray. Izay ny antony iantsoana an'izy rehetra tsirairay. Hanontaniana hoe nareo no te ny maha ity politika ankapobeny ity ny fototra napetranay dia pilier anankitelo. Reo pilier reo nefany tsisy tanteraka na anakiray. Enareo nefany nomena fahefana hampiasa volam-panjakana hampandrosoana Madagasikara nefa mihemotra antsika. Le gouvernemanta ve no mila miova ekipa sa hoe azo le motion de censure ohatra na ohatr'izany, remaniement? Non, raha ny lalàmpanorenana no jerena dia zavatra anankiroa no tenenin'ny lalàmpanorenana. Rehefa azo tsapain-tanana ozy izy ny tsy fahombiazan'ny gouvernemanta dia teren'ny lalàmpanorenana ny filoham-pirenena hanaisotra. An'ny Praiminisitra. Raha ohatra tsy vitany izay dia mila mametra-pialana izy. Fanontaniana mipetraka, ny tsy fahombiazana ve tsy azo tsapain-tanana amin'izao fotoana izao? Fa tsy tanana intsony no mitsapa tsy fahombiazan'ny gouvernemanta fa ny kibon'ny vahoaka malagasy 30 tapitrisa. Amiko zany tsy hitadiavana solombavambahoaka fa ny lalam-panorenana no nanome fahefana ny filoham-pirenena eo tonga de manala ny Praiminisitra na amy tany républicain sy démocratique ny tenany no mi-démissionne zay zavatra zay, fa tsy hoe terena fotsiny izy ty. Lasa iza no paye? Ny vahoaka malagasy, ary ao anatin'ny vanim-potoana izay tena mampalahelo fa tena betsaka mihitsy ny vahoaka malagasy maty any amin'ny hopitaly. Maro anie ny marary mandeha mody fa tsy afaka mitsabo intsony e. Maro anie ny orinasa namono tena ny tompony satria nalain'ny banky. Very anie le tenin'ny tantsaha mpamokatra lavanila hoe lavanily manefy e. Za mahafantatra ny namana rehetra miverina aty, olona nahavita mividy 4x4, manana trano, misy panneau solaire, tsisy intsony. Miantona tongava teto Antananarivo hitady asa. Inona ny asa tadiavina? Sécurité. Zany rehetra zany zava-misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, ary misy tatitra navoakan'ny banky foibe izay nilazany hoe ny tsy fahombiazany tanteraka ity gouvernement ity, ka reny tatitra reny tsy tokony handehandeha eo koa Rajoelina hoe sao de Ingahy Rajoelina sao de hiteny koa hoe tatitra avoakan'ny banque centrale io hoe tsy ho ekeny koa io, satria manko tsy ekeny foana le izy ity banque tsika eto a Madagasikara no manao izy izay izy. Misaotra tompoko.